Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Cahier Triomphe manolotra anao ny vaovao. Atsangana ny comité de réforme amahana ny olan'ny fitsarana. Izay ny tapaka taorian'ny fionana teo amin'ny ministry ny fitsarana vaovao sy ny syndicat mpitsara malagasy io atoandro io tetsy faravohatra. Miandra ny circulaire avy amin'ny ministère amaritra ny fitsipika anatiny amin'ny fitsarana ihany koa ny SMM. Tsy mbola misy hatramin'ny izao ny fanambarana mazava ny antony nahatonga ny fieretan'ilay fieterezan-tsolika teny Ambohimanambola omaly. Feroa no eny teny antoerana no antony ny fieretana. Pitikafo noho ny fanaovana soudure ny voalohany ary court-circuit ny faharoa. Mangataka ny fanafonana ny préfet de région ireo mpikamana ao amin'ny Piara Ombigasy eto amintsika. Isan'ny mampirongatra ny asandalo eto amintsika izany raha ny fanazavan'izy ireo ankoatra ny fanondrana omby izay mbola mitohy hatramin'izao. Hofatrano 12 volana n'ireo miaramila miasa ao amin'ny banisy RFI izay mitentina manodidina ny valo tapitrisa no ahina nisy nanodikodina amin'izao fotoana izao. Miantso ny fandraisana ndraikitra ireo miaramila ireo. Marisaka iraisam-pirenena Louisiana indray no ravan'ilay rivodoza mahery RV rehefa avy nanimba sy nandravarava tao amin'ny tanànan'i Texas. Hatreto 12 no fantatra fa namony ainy vokatra izay. Nadidinireo arahanao afaka fotoana foy. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany any mbotsika ny vaovao amin'ny ity alina ity. Niona tamin'ny ministry ny fitsarana vaovao io atoandro io tetsy faravohatra ny syndicat ny mpitsara malagasy tapaka tamin'izany fionana izany fahatsangana ny comité de réforme ary andrasan'ny SMM ihany koa ny circulaire avy amin'ny ministère. Yandro Arson. Nambaran'ny syndicat mpitsara malagasy taorian'ny fionany tamin'ny ministry ny fitsarana vaovao Ramatoa Rasolo Elise Alexandrine ny atoandro io fahatsarotana ny fitakin'ny SMM ty ministra ity. Atsangana toerany comité de réforme andrafitra olalana ireo fitakina ary andrasana ny circulaire avy amin'ny ministère ampiarana ireo fitakin'ny SMM. Fanazavana ny eto Faniriso Ernef filohan'ny SMM. Sarotiny ihany koa izany amin'ny zavatra takinay dia ny indépendance ny fitsarana, ny fanajana ny pitsarana ary ny fanajana ny tanindalana. Zay zavatra io zany dia mavely mpanantenananay satria ireo ny anisany zavatra tena narary ny syndicat des magistrats ka dia miandry an'ilay fanatanterana ireo résolution zany zay ifampiantsonay amin'ny herinandro manaraka indray hoe ahoana ny concrétisation satria misy circulaire sy réforme maromaro zay andrasana avy aty amin'ny ministère. Mbola mitony fanadihadiana Rara Claudine Razamamonjy ary finapelatana ny juge d'instruction champ pénal ny antota taratasy momba ty raharaha ity. Dossier Claudine Razamamonjy dia dossier mandeha amin'ny instruction izany hoe lavalava ny fanadihadiana rehefa eny amin'ny juge d'instruction ary tsara fantatritsika fa misy dossier maromaro no any ampelatana ny juge d'instruction dia zay zany mety mampaela anazy fa tsy ohatran'ilay dossier tonga dia alefa ho tsaraina reny ary tsara fantatritsika fa misy olona marobe no atao fanadihadiana ao anatin'ireny dia ny tena mety zao dia ny juge d'instruction ny chaîne pénal no mafantatra bebe kokoa momba ny dossier Claudine Razamamonjy. Momba ny raharaha Andriamandava fahafito kosa dia nilaza ny tsy manaiky ny fanakanana ny dossier fitorinana napetraky ny SMM Ramatoa ministra raha ny nambarany filohan'ny SMM hatrany.
raha momba ny dossier rinandriamandavy izay nisy ny fitoriana indray dia anisany noresahana atao ihany koa hoe aiza ho aiza ny fandehan'ireo dossier ireo ary nampitarainanay tao ministra mihitsy hoe fa maninona ny tsisy tohany ny fitoriana sy ny dénonciation izay nataonay ary dia nilaza moa izy fa tsy anaiky ihany koa izany fanakanana ny dossier fitoriana izany na avy amin'izy io na avy amin'izaka dia andraikitra manoloana an'izay ary eritreretinay fa ho hivoaka tsy ho ela zany ny tohan'ny dossier rinandriamandavy. Raha tsy aivina efa nandalo sehatra maro ty fitakinana ataon'ny SMM ity ny amin'ny sy amin'ny fahaleovan-tena amin'ny fitsarana fa tsy jabam-panatanteraka ny asan'izy ireo. Teo ihany koa ny fitakinany amin'ny anajana ny didim-pitsarana ary ny fampiarana ny tano-tandalana. Efa nisy ny fitokonana fanarana. Efa nisy ihany koa ny fitokonana lavareny saingy mbola tsy nisy mpiaino ireto mpikambana amin'ny SMM ireto. Farany teo aza nanambara mihitsy ny filoham-pirenena fa tsy mila miaona amin'izy ireo. Andrasana noho izany ny fivoarany ity fitakina ataon'ny SMM ity tao arian'ny fionana tamin'ny ramatoa misy ny fitsarana vaovao androany io. Mizarazara ny hevitra manoloana ny komity najoro anatanteraka ny fampihavanam-pirenena eto amintsika tsy voafetra ny fotoana anatanterana ny fampihavanam-pirenena hoy ny mpikambana avy ao amin'ny CFM na ireo samy mpikambana azy mbola tokony ampihavanana hoy kosa ny mpanao politika. Fanadadiny Gaetan Andriatsilavo. Fanontaniana mipetraka eny anivon'ny fiarahamonina ankehitriny ny hoe iza marina ny tokony ampihavanana eto amintsika na ny fampihavanana fotsiny aza no resahana hatreto. Mizarazara ny hevitry ny malagasy. Ho an'ny mpikambana ao anivon'ny komity ny fampihavanana malagasy, tsy voafetra ny fotoana ahafahana manatanteraka ny fampihavanana ary misy ny lalàna tokony ampiarina. Ny endrika ny fampihavanana zany zavatra tsy voafetra raha ny tena marina satria raha napetraka tao amin'ny atao hoe fifantenana dia nametraka mihitsy hoe ny ako rehetra sy ny ratra sy ny fery sy ny olatra sy ny lolondolo ny tantara malagasy zay alefantsika trany amin'ny atao hoe taonjato fa 9 mihitsy ohatra 8 7 ny akitio ny apitsy koa razonoavy azo ataon'izay ngamba izy fa nefany ny tena moa nanaiky tao nanao zay l'honneur ozy miaramila rehefa nanao engagement dia misy famerana le asa misy lalàna atreto nanomboka tamin'ny taona 2010 ka teo amin'ny fifarany ny tetesamita zay zany aloha fa tsy andeha mihoatry ny lalàna. Ho an'ny mpanao politika kosa mila fandiniana lalina ny atao hoe fampihavanam-pirenena mialohan'ny ny irosoana amin'ny dingana manaraka. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana azy ny samy mpikambana eo anivon'ny komitin'ny fampihavanam-pirenena no tokony ho ampihavanana. Moa zany efa voasoratra agnatin'ny constitution io fa nefa nazanana zany ny fanendrena anazy ohatrany manahirana ihany satria misy araka mbola tokony ampihavanana. Ny tena hitako amin'io angambany da ray aman-dreny be agny an-tanàna isaka mbola misy ny toerana misy mpanjaka, misy toerana misy ray aman-dreny songoim-bolo tokony jinina momba an'ireny mba hanambatra an'izany fampihavanana zany fa laha hoe tendrena atao namanamana ohatran'izany ohatrany mampanahy ihany angambany fa dia zareo moa nagnano anazy igny dia tokony andraikitra zay nanendry anazy ihany. Fampihavanana miainga avy any fotony araka izany no tokony atao ary maka ny hevitry ny ray aman-dreny toy ny mpanjaka sy ny tangalamena eny anivon'ny fiarahamonina. Efa nisy anefa ny fikasana nataon'ireo tangalamena anatanteraka fampihavanana manaraka ny fomban-drazana ny 27 ny volana aogositra lasa teo saingy niembotra tamin'ny ora farany izany. Tsy fantatra mazava ny antony izany, tsy mbola fantatra ihany koa ny fotoana anatanterahana azy. Hatramin'izao tsy mbola nisy ny fanambarana mazava ny antony nahatonga ny firehetan'ilay fitehirizan-tsolika teny Ambohimanambola omaly ferono eno teny antoerana mahakasika izay pitikafo noho ny fanaovana soudure ny voalohany ary court-circuit ny faharoa. Andro Rason. Nilaza ny amorom-panao gazety ny tompony andraikitry ny fifandraisana eo anivon'ny Aksaf Power omaly ariva. Tsy totosa nefa izany, tsy nisy ihany koa izany ny andron'ny androany. Niezaka ny antso ny tompony andraikitra eo anivon'ny orinasa Jirama mpanao gazety hanamarina raha nisy tokoa izany court-circuit niteraka ny firehetanay fitehirizan-tsoliky ny Aksaf Power. Tsy nisy nandray ny antso. Raha ny feo eno sy ny ely tena Ambohimanambola nandritry ny firehetana omaly anefa dia ataony lasa fa pitikafo noho ny fanaovana soudure no nahatonga ny firehetana. Tao ihany koa noho ny nanambara fa court-circuit avy amin'ny taroby mpitondra herinaratra ny Jirama no nahatonga ny firehetana iny.
Hatreto zany dia mbola tsy fantatra mazava ny antony nahatonga ny firetana fa raha ny tsikaritra tamin'ny toerana omaly dia ireo mpiasan'ny orinasa TOI Travaux et Ouvrages Industriels no maro tamin'ireo niaram-boiny. Ny fanadidinanao tantena toerana omaly ihany koa nahalalana fa ity sarina fitehirizan-tsoloka izay nipitika ny ala tamin'ny toerana ity nahavoa ireo mpiasa niaram-bony. Hita teo toerana ihany koa ny tsy fahatomombanan'ny aro afo teny amin'ity orinasa mpamokatra herinaratra ity. Ny fifandrombona amin'ny mpamonjy ny commune Antananarivo renivohitra sy ny avy amin'ny Anseknaivato vao nafeny afo. Izy tsy fahatomombanan'ny aro afo teny toerana io no nahatonga ny tsy nahafehezana tanteraka ny afo raha tsy ora efatra mahery. Ilaina mangarahara amin'ny antony loza toy izao ary indrindra ny andraisan'ny tompon'andraikitra tokony andraikitra amin'ny tsy maintsy tokony sy ny aro afo sy aro loza amin'ny orinasa toy ny Aksaf Power avy amin'ny Turquie ity. Mangataka ny fanafonana ny préfet de région ireo mpikambana ao anatin'ny mpiary omby gasy eto amintsika. Isan'ny mampirongatra ny asandahalo eto amintsika izany raha ny fanazavan'izy ireo ankoatra ny fanondranana omby izay mbola mitohy hatramin'izao. Gaetan Andriatsilavo. Rafitra sampona no misy eto amintsika ankehitriny ka mampirongatra ny asandahalo sy ny fanafiany eto Seroa hoy ny firaisan-kinan'ny mpiary omby eto Madagasikara. Ny lehiben'ny faritra no lehiben'ny sabana ara-panjakana eny anivon'ny faritra. Tamin'ity repoblika faha-efatra ity, nasiana préfet de région. Tsy fantatra intsony izay tompon'ny fanapahan-kevitra. Ny FIB na ny fils individuel du bovide ohatra, miainga amin'ny lehiben'ny faritra, miampita amin'ny préfet sy ny lehiben'ny district ary miafara amin'ny délégué mpanjakana. Sarotra ny mifehy azy vokatr' izany raha ny fanazavana. Sarotra le mifehy azy amin'izao fotoana izao satria lasa bicéphale na lohany anankiroa ny any anivon'ny faritra, misy lehibe le chef de région any dia misy préfet de région. Izay hitanay fa tsy araky ny lalam-pandrenana fisian'io préfet de région hoe angatahana aky ny fanafoanana ny abrogena ny fisian'io. Anisan'ny mampiroborobo ny asandalo io zany. Tsy fantatra izay tena tompon'andraikitra ny anivon'ny faritra. Ny lehiben'ny faritra mpamoro vola ny anankiray tokony fahefana tsy fantatra siny. Ka mila reniny io izay no atony anatonanay nyreny androm-panjakana mpanao lalàna toy ny any amin'ny Sénat sy ny any amin'ny Assemblée nationale hanova n'io abrogeny lalàna io zany. Fa raha tonga ny fotoana ka voafidy ny lehiben'ny faritra dia vao maika ho savorivory satria lasa ilay préfet tendrena indray no ifehy ny lehiben'ny faritra. Rafitra saposapona zany misy eto. Araka izany, mangataka ny fanafoanana ny préfet de région ny mpiary omby. Antony, mampiroborobo ny asandahalo ny fisiny raha ny fanazavana. Mampiroborobo ny asandahalo ihany koa ankilan'izay ny fanondranana omby any ivelany izay mbola mitohy hatramin'izao. Tena misy zany misy ny manondrana omby, na omby velo na henan'omby ilaina adinina ny amin'izay raha toka manana fahavononao amin'izany ny mpitondra fanjakana dia tokony hifanatona. Any amin'ny fanondranan'omby zao ny faratra varatra tsy nanany nosy iny irasika mahafantatra amin'ny sava iny misy. Fa misy fomba misy kipaipaika atao zany hoentina mandefa ny hoeny io any velany. Hany ka tsy ampy le kota ao ahondrana dia izay mampirongatra ny alatr'omby amin'ny fotoan'izao. Ireo mpiary omby gasy no mivondro nakananangana ny antsoina hoe firaisan-kina ny mpiary omby gasy eto Madagasikara. Amongotra ny asandahalo izay mampitaraina ny mpiompiomby eto amintsika no tanjony. Raha ny fantatra, manodidina ny 3,000 ny mpikambana ao anatiny amin'izao fotoan'izao. Izy ireo izay nilaza fa tokony andray fanapahan-kevitra matotra ny mpitondra fanjakana amana ny olana amin'ny asandahalo. Paikady arabaritra sy toe-karena ny fihetsika Korea Avaratra manoloana ny Japon tamin'ny alalan'ny fandefasana misily araka ny fanazavana azo avy amin'ireo manam-pahaizana. Na izany azy mety hisy fiantraikany eo amin'ny fifandraisana maneran-tany io fihetsika Korea Avaratra io. Mioramanitra. Mienjana ny tady eo amin'ny fifandraisana resam-pirenena misy eo amin'ny Korea Avaratra sy ny Japonais amin'izao fotoana izao. Antony, nandefa misily iray tany amin'ny faritanin'ny Japon ny Korea Avaratra ny talata lasa teo. Ho an'ny manam-pahaizana eo amin'ny resaka diplomasia resam-pirenena, fomba fiady entin'ny Koreana mitady tombontsoa amin'ny Amerikana io fihetsika io.
efa fanaon'ny koreana ihany koa izy ny manao lakolosy fanarina toy izao ary fanampiana avy amin'ny amerikana no andrasan'izy ireo amin'izany. Ny difficulté na fahasairana araka économique sy commercial izy amin'izao fotoana izao efa tamin'ity année 2000 ity zany dia inona nataony mba hiatirenany attention na mba hisintomana ny fijerin'izao tontolo izao dia mandefa an'ireny zavatra ohatran'ireny izy dia inona ny vokatra azony dia nahazo tokoa izy fanampiana tamin'ny amerikana tamin'ny 2006 tamin'ny Obama zany pétrole dia fanampiana ara toekarena fa noho ny janjany ny amerikana dia navery indray le izy dia verina négocier indray izy dia ohatran'izay faharoa ho ampidiny ny amerikana sy ny sinoa satria ny Donald Trump hatramin'ny voalohany dia efa niteny hoe mankahala sinoa samy nahenao zany daholo zany indrindra hoe miresaka ara-barotra sy ny karazana fa dia visitera foana ny amerikana. Aina izy fiantraikany ratsy eo amin'ny fifandraisana ara-diplomatika maneran-tany io fihetsiky ny koreana tavaratra io. Ny firenena andalam-pandrosoana nefa amin'ny ankapobeny no mety ho lasibatra indrindra eo amin'ny fifindramon'ireo olona any amin'ny tany miady mandeha aty amin'ny tany andalam-pandrosoana. Misy nge ny ady tsy maintsy misy ihany fiantraikany na dia kely aza aty amin'ny faritra hafa zany mahatonga ny communauté internationale sy ny Union africaine nanamboatra ny resaka teto amintsika satria raha misy sanatrian'izany guerre civile eto dia misy raha aty amin'ny sous-région zany hoe jereo tsara fa Madagascar 22-25 millions d'habitants ary raha misy korotany eto raha ataontsika 1 million fotsiny réfugié mivoaka eto Madagascar ka Comore na Maurice na La Réunion hitanao fa korotany io satria ny azy Comore zao dia latsaka ny 500,000 personnes le Comore ka raha 1 million lasany dia lasa kolonitsika zany Comore dia izay indrindra tsy andraisandraisana nytony réfugié aty amintsika itony. Raha tsy ivina ny talasalasa teo no nalefan'ny koreana tavaratra ny sidina teo amin'ny abakabaka Japon misile iray antsoina hoe misile balistique. Efa nisy ihany koa fivoriana maika teo amin'ny filakevim-pilaminana firenena mikambana taorian'io tranga io. Hofatrano 12 volana n'ireo miaramila miasa ao ambany sy RFI izay mitetina manodidina ny valo tapitrisa no ahinany izy nanodina amin'izao fotoana izao miantso ny fandraisana andraikitra ireo miaramila makasika izay hiona saina. Trano manodidina ny 30 mahery no tsy maintsy noravaina ny taona 12 tao Ivato, Antony, anamboarana lalana ny tany misy ny trano, tafiditra indrindra tamin'ny fandraisany Madagasikara ny francophonie farany teo. Noravaina vokatra izany ny trano sy tefo nenan'ireo miaramila ka nasaina nanofa-trano izy ireo ary entohana ny ofa-trano. Efa bolana monja nefa no voarain'izy ireo raha nambaran'ireo miaramila maromaro niresaka tamin'ny mpanao gazety. Nanomboka ny volana Oktobra lasa teo hatramin'ity volana ity tsy nefaina intsony izany ofa-trano izany. Jeneraly iray miaraka amina kolonely no mitantana ny vola raha ny fanazavana hatrany ka izy ireo no ahina ho nanodikodina ny vola manodidina ny valo tapitrisa ariary. Vola izay misy ampahany avy amin'ny fanjakana, misy ihany koa ny avy amin'ny sinoa izay nanao ny asa fandrenana. Manoloana ity tranga ity, miantso ny anokafana fanadihadiana sy fanomezam-panazavana ireo miaramila ny aminy hoe nakaiza ny vola tokony hanefanany ofa-trano izy ireo ary raoviana no efaina izany. Ahina ny taranty raharaha eny amin'ny banisy ny RFI ity raha ny fanazavana hatrany raha tsy misy ny fandraisana andraikitra. Vaovao voaray farany amin'izao moa dia misy trano may amin'izao fotoana izao eny Mahavoky Andravoangy. Tsy mbola fantatra aloha hatreto ny antony izay fahamaizana izay hotaterina aminao eto anatin'ny fampahalalam-baovao ihany moa ny antsipiriany izay. Nesorin'ny commune n'Antananarivo renivohitra nanomboka omaly ireo mpivarotra amoron-dalana sy hani-masaka manoloana ny ministeran'ny fitsarana. Ministeran'ny fampianarana ary ny sampandrarahan'ny fananantany Etianosy menimenina noho izany ireo mpiasa mila ireo mpivarotra ireo fanandiny Andrarson. Vao maraina be dia efa nanao be midina teny Anosy manoloana amin'ny ministeran'ny fitsarana, ministeran'ny fampianarana ary ny sampandrarahan'ny fananantany ireo mpiasan'ny commune n'Antananarivo renivohitra nanaka an'ireo mpivarotra amoron-dalana sy hani-masaka. Efa nanomboka omaly zao etiko zao raha nambaran'ny ray amin'ireo mpiasan'ny commune. Fa nanomboka omaly iny efa nasorinay zany. Efa tsy azo varotana tsirony. Tiako hitanao ihany moa dia efa mpanjakana. Naneo ny fahasorenany manoloan'ity fanesorana mpivarotra ity ny mpiasa iray teny an-toerana. Tena marina ke zany mba tsy jovona ihany no mahaolona fa tsy tonga dia ministra vao tonga ministra ve dia tonga dia asorona mpivarotra. Fa mba tsy njovy ihany le mahaolona za tsy mpivarotra eto mba mahatsiaro hoe mba olombelona ihany mitady vola ireo. Mba tsy njovy ihany raha matoa ministra. Sotranao hatramin'ny voalohany varota amin'ireo mpivarotra reto dia efa tokony ho nesorina izy ireo.
tsy avela efa miorom-paka eo ny fivelomany vao esorina toy izao izy ireo. Tokony isy ihany koa ny fifampiresahana na ny fanomezana azy ireo toerakafa satria fiveloman'izy ireo no varotra. Nahoana izy ireo nakanatika isan'andro nefa lazaina tsy ara-dalàna. Fanontaniana maro toy izany hatrany mbola napetraka ireo mpiasa teny Anosy mikasika sy ity raharaha fandroana mpivarotra teny an-toerana ity. Tsy mazava koa ny fanazaziana ataon'ireo mpanara-maso ny parkina eto Antananarivo hoy ireo mpamily sy tompona fiara. Tsy misy ny fanazavana sy ny fampitandremana avy hatrany dia sazy no miatra ary tafakatra amanetsiny maro izany fanadiny ka eton Andriatsilavo. Maro ny fitarainana voaray momba ny parking eto Antananarivo renivohitra tatoato. Maro loatra ny vola alaina amin'ireo tompon'ny fiara sy ny mpamily. Tsy mazava nefa ny lalàna tokony arahina sy ny fomba fanasaziana. Tobila vao mipetraka eny dia manazava ianao dia izy tsy manaiky fa hoe tsy maintsy efa eo aloha sazy dia tsy maintsy inona alohanao tsy mety edina varotra mihitsy zareo fa sy efa ianao raha tsy mahafantatra koa hoe firy zao ny fisiko any fa dia zareo no manana montany any dia izy ihany manao amin'ny côté hoe zao ianao voasazy zao vola alohanao dia tokony eo ny olo izy na arakaraky n'inona manasa avelany tambatra izy ka raha ohatra hoe valerana tobilinao zao ohatra hoe 10 millions nefa facture avana voka 5 millions dia ahoana moa nandaovanao izany tsy lasa tonga hoe dia lasa n'le tobile amin'izay tonga dia lasa tanteraka le tobile io zany misy fanararotana be fa tokony mampatsiahy izy raha fa ohatra hoe misy fahadisoana natao. Raha hiteny hoe fanararota-pahefana na fisandohana ohatrany hoe sao dia miteniteny foana amin'ilay olona fa ny tiako atongavana zany ohatrany hoe resaka fitadiavam-bola fotsiny tsotra izao izy amin'ilay fiara satria arak'ilay telelerana manateo hoe raha hijanona eto foana zany ty tomobily ity dia petahana andreny mandra-parivony ary dia raha pisy koa mbola tonga izy dia petahana andreny mandra-parivony ary laza tsotra hoe amidy tokoa maro n'ilay tomobile nefa raha. Nanantona ny Easy Park izahay nangataka fanazavana momba izany. Ny Easy Park orinasa tsy miankina iray miara-miasa amin'ny commune Antananarivo renivohitra amin'ny fitantanana ny parking. Fepetra roa no azo atao ho an'ireo izay nandika lalàna raha ny fanazavana azo. Voalohany mandolona mandy mifanaraka amin'ny fandikan-dalàna izay nataony izy araka ny voalazan'ny arrêté 048 io ary azony atao ihany koa manao ny fanohanana eny anivon'ny tribunaly amin'izay fotoana izay. Ny fanontanian'ny olona matetika le mikasika an'le hoe ahoana ny atao raha ohatra ka tena tsy aloha ary ny sazy iny dia izy io misy an'ilay ao anatin'ny texte ihany misy an'ilay atsony hoe majoré rehefa mihoatra ny 520 andro dia ohatr'izay koa ny mihoatra ny 520 andro ary rehefa manao fanaraha-maso ireo mpanara-maso ireo dia efa tazana ao anatin'ny fitaovana izay ampiasain'zareo iny ny tantaran'ny fandikan-dalàna rehetra izay nataon'ny fiara iray raha ohatra ka nisy fandikan-dalàna maromaro tao aloha ao io moa misy lalàna mifehy azy araka io arrêté io hoe raha mihoatra ny telo ny fandikan-dalàna efa nataon'ny fiara iray dia azo atao ny manageja an'io fiara io. Na eo aza ny lalàna sy ny fifanarahana natao ny araka tamin'ny commune Antananarivo renivohitra tsy ampy ny fampahafantarana ny lalàna raha ny fitarainana voaray. Ankoatr'izay miopampana ihany koa ny sazy tsy maintsy alohan'ireo tompona fiara sy ny mpamily. Anjaran'ireo tompona ndraikitra araka izany no mitady vahaolana hafa ampafantarana ny olona ny lalàna misy indrindra ny fomba fampiarana io lalàna io sy ny fanasaziana. Miteraka filaminana ho an'ny tanàna izany mandrindra ny fomba fiasa sy ny fanaraha-maso ihany koa. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mangina tsy misy valiny hatramin'izao ny fampanantenana nataon'ny Prime Ministre momba ny fangatana nataony teo anivon'ny mpandrarahany fonja. Andrasan'izy ireo ny fionana amin'ny ministra vaovao amin'ny famahana izay olana misy izay iroso amin'ny dingana hafa kosa izy ireo raha toka tsy misy ny vahaolana hoy ny teo anivon'ny syndicat ny mpandrarahany fonja. Mikael Ramarola. Tamin'ny 17 ny volana Jolay lasa teo no nandefa taratasy mikasika ny fitakiana ny teo anivon'ny sendika ny mpandrarahany fonja. Hatramin'izao tsy mbola nisy ny vahaolana momba ireo fitakiana isan-karazany ireo. Efa nisy ny fampanantenana nandritra ny fionana tamin'ny Prime Ministre ny amahana ny olan'ireto mpiasa eo anivon'ny fonja ireto saingy tsy nisy ny fanantanterahana hatramin'izao. Fa manjary raha vao ohatra ka hoe misy zavatra tsy mandeha ohatran'izay dia lasa miteraka romborombo eny anivon'ny sampandraraha eny dia tena ho tanterahana tsaka ny sy andavany tsy asiana andrasoandraso rapitso fa manjary miteraka zavatra ratsy eto amin'ny firenena. Izay toe-tsaina izay zany tokony hialana eo anivon'ny olona izay mitantana sy mitondra ny zavatra rehetrarehetra
mba hatonga ny ambany lanitra anaiky ny zavatra rehetra zay ambarany mpitondra zany. Zavatra tiako tsindrina sy teneniko mahitsy fotsiny dia hoe aleo zay zavatra rehetrarehetra fampiresana dia tanterahana takany tiandavany zay ny tena mety. Tsy mbola nisy ihany koa taorian'izay ny fihaonana tamin'ny ministry ny fitsarana vaovao. Na eo azy izany tokony hanohy ny asany teo aloha ary jery ny tombotsoan'ny mpiasa ity tompon'andraikitra vaovao ity. Betsaka ny vary mangatsika misy eo aminy. Izahay mbola tsy niona taminy, mbola tsy tafaresaka taminy fa eo andalana iona aminy. Zany hoe mino fa le resaka tamin'le ministra teo aloha efa tafapita tamin'ity ministra ity. Donc zany orinan'le fionanay no afahako miresaka hoe zao na zari na ohatr'izay. Fa ny zavatra fantatritsika fotsiny hoe ny ministra zay napetraka eo dia tokony hanaraka tsara ny tombotsoa amin'ny mpiasa. Isan'ireo ao anatin'ny fitakiana ny fanatsarana ny fotodrafitrasa eny anivon'ny fonja, ny fampiakarina ny tambo-karaman'ny mpandrarahany fonja, isy ny firosoana amin'ny dingana ambonimbony kokoa raha toa ka tsy misy mivaly ny fitakiana izy ireo. Tahaka ny mahazatra alohany anarantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokam-barotra. Parabola ndray zao ny tena mila engagement ve mila décodeur 0 ariary sura fa zay vao teny voaka ny sary sura oya we sura idirana idira sura sura. Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimay pona ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Vous allez vous aimer. Le 4Gen, c'est le premier smartphone 4G by Telma, l'unique réseau 4G de Madagascar. Avec son écran 5 pouces, capture tes moments forts en photo 8 mégapixels et en vidéo HD. Tes selfies seront sublimés avec ses 2 mégapixels et encore plus fun avec la reconnaissance faciale. Sois 4Gen avec le smartphone 4G by Telma. En ce moment, à 194 000 ariars seulement. Telma, numéro 1 des smartphones. Stylo Flair. Stylo Flair manolotra anao Quiz School. Flair, stylo pour tous. Shoprite ny mora indrindra hatrany manolotra anao Quiz School. Manampy anao hatrany ny Cool TV sy ny Cool FM amin'ny tividira mpianatra ity. Ndao ilalao iaraka aminay fa bon d'achat 200 000 ariary maro no zarainy. Tsotra fotsiny, alefa samlarana 032 32 007 04 ny soratra hoe School, miampy ny anaranao feno sy ny adresinao. Fisarihana lehibe no karakarainy Cool TV FM amin'ny zoma 2 septambra ho avy zao ka mandraisa anjara sao ianao le tsara vitany. Milamina tsara midira mpianatra miaraka amin'ny Cool TV sy Cool FM. Panohany Shoprite, Stylo Flair. Velona eto amin'ny fampalalam-baovao isika manjaka ny tsindry azo lena ataon'ireo mpitandron'ny filaminana any amin'ny distrikny Amboasary Atsimo. Fandoroana trano fanolanana fakana fananan'olona ireo no ataon'izy ireo hoy ny ponina any an-toerana. Io na saina.
mitoy hatrany ny fanaparam-pahefana ataon'ireo mpitandron'ny filaminana eny amin'ny faritra atsimo toy ny tranga ao amin'ny komina ambanivohitra mahaly finoan'izy ireo izay tsy mifanara-tsaina aminy raha ny fanazavan'ny mponina azonay taminy Antso Antarby. Mitaraina ny vahoaka aty amin'ny kominy Ranomahaly noho ny asan'ireo ataon'ireo mpanao dado izay tsy menatra mamono olona tamin'ny volana lasa teo tokony amin'ny ligne de 15 olona efatra no nitapahina aloha teo amin'ny komina Ranomahaly centre-ville niatrika zambarina io ary niatrika ny fokon'olona nisamborina teo amin'ny Tanànamahaly ty olona rehetra ary nivonina ireto jado milaza zareo fa nahazo autorisation avy aty amin'ny fanjakana ty maheka ambony ka ahafahan'ny zareo manao zao fitaram-bahoaka zao ataon'izao sy reka maître dahalo hirihiry zay nilazaina fa niova fo no manao zao habibena zao miaraka amin'ireo ekipa tsy ireo namany olona tafitrano fito amby zato kila rehetra nodoroany zareo ary nipisoa mamborona nivonena daholo. Misy ihany koa ny fanararaotana ataon'ireo mpitandron'ny filaminana sy ireo lazaina fa dahalo niova fo amin'ireo vehivavy ao amin'ity kominina ity raha ny fanazavana hatrany. Nalana ny vehivavy teo amin'ny tanàna naboridana tao amin'ny kominy tanàna ny Besiany io dia naboridana ny vehivavy ka natao violena na natao fandriana zany ka amin'ny sitrapony. Zany zava-misy aty amin'ny fokotany Vitelo tanàna atao hoe Besihamy. Manaraka an'izay zany dia nalaina ndraiky hoe ny omby reto olona reto omby 530 any Anjanatoa Tirfidy sy Jefa ary Atoafahara. Zanaka Anjanatoa Fahara nefa no lazaina fa nangalatra ka ny vahoaka no mitondra faisana amin'ity raha halatra ty. Ka zany mahatonga anay mitaraina amin'izao ankehitriny zao. Saika efa mahazatra ny mpanara-baovao ny fahenona tranga toy izao. Hatreto tsy nahenona mpitandron'ny filaminana ny aran'ny sazy vokatry ny fanitsakitsana ny zon'olombelona sy ny fanaparam-pahefana teto Madagasikara. Ny olon-tsotra trano no diso manoloana azy ireo toa ny tranga tamina trano fandihizana tetsy amin'ny 720 hektara nentina taminao tanatin'ny fampalalam-baovao. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia nitotosaina io maraina io ny famoahana ny andiany fa 420 ny mpianatra amin'ny sekoly ambony Iskam. Mpianatra 700 mahery manaraka ny lalam-piofanana samihafa ireo nivoaka androany ireo izay nampitondraina ny anarana Tsiry Itokina. Fanadiny Lili Rabata. Mpianatra 700 amin'ny sekoly ambony Iskam no nahavita ny fianarany ary navoaka io maraina io. Andiany fa 420 reto mpianatra reto amin'ny lalam-piofanana samihafa misy eo amin'ity sekoly ambony ity. Tsiry Itokina satria dia irinay tokoa fa ireo ankizy ireo mpianatra atao amin'ny Iskam ireo no hitondra fivoarana sy zavatra lehibe eo amin'ny sehatra misy azy ireo tsirairay avy. Tsiry Itokina satria eo koa ny maraina ny promotion le RNPA dia tsy iza fa i Ramatoa Saondra Rabenarivo dia manantratra izany tokoa hoe ny fikirizana zany eo amin'ny fianarana eo amin'ny asa misy an'zareo indrindra fa amin'izao zareo nahazo diplôma izao dia ilaina tokoa ary hitondra fivoarana tokoa zareo eto Madagasikara. Ao amin'ny formation initiale sy formation continue. Diplômé en master sy licence ary mpianatra en formation initiale ireo ary ihany koa diplômé en bac plus 2, bac plus 3 ary bac plus 4 ireo amin'ny formation continue diplômante. Isan'ny mampiavaka ny sekoly ambony Iskam ihany koa ny fiarah-miasany amin'ny sekoly ambony vahiny izay anaovana fifanakalozana traikefa eo amin'ny samy mpianatra. Ankoatr'izay, miara-miasa amin'ny orinasa maro ny sekoly ambony Iskam hitadiavana lalana arak'asa ho an'ireo mpianatra sy mpiofana ao aminy. Misy 520 izy ireo ankehitriny. Misy tokoa ny fiara-miasa amin'ireo orinasa, betsaka ny partenaire anay amin'ity taona ity ary isaorana azy ireo manokana izany. Ireo mpiara-miasa aminay ireo zany dia mandray ny mpianatra atao amin'ny Iskam resaka stage io resaka arak'asa ihany koa. Misy ary ireo orinasa tena hoe Iskamiany tediavinay dia tonga zareo manantona anay amin'izay fotoana izay. Saondra Rabenarivo no renim-pia ity andiany fa 420 amin'ny mpianatra ny sekoly ambony Iskam manavoaka androany ity. Ny 220 sy 20 septambra ho avy izao kosa ny fifananana manaraka ahafahana miditra amin'ny lalam-piofanana misy eo amin'ity sekoly ambony ity. Tontolon'ny finoana kosa indray dia rahampitso no ananamariana ny lanonana lehibe faharoa ho an'ny finoana silama maneran-tany ankoatry ny laorina ny volana Ramadany. Mialohan'ny io lanonana io nanatanteraka fivanianana masina ny mpino silama manana fahafahana manao izany tany Lamek. Fanadiny Lili Rabatatrany.
tamin'ity androany ity no nanatanterana ny fivahinianana masina ho an'ny mpino silamo maneran-tany mialohan'ny atrehana ny fety lehibe rahampitso fivahinianana masina izay isan'ireo andro 5 mamaritra ny finoana silamo. Ny mpino manana fahafana nanatanteraka izany rehetra dia afaka manao izany raha ny fanazavana. Misy ihany koa ny fifehezana ho an'ireo izay tsy afaka nanao io fivahinianana masina io. Ny andro androany alakamisy dia manana tantara be amin'ny musulmana ny androany satria ny androany atao hoe Arafa. Al-Hajj Arafa araka ny fitenin'ny mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoe ny pèlerinage dia Arafa, Hajj Arafa. Zany hoe io voninahitra ny rapitso io zany. Androany zany tena miloloha raha zay no lazantsika izy mora hoe androany zany no mitantana le voninahitra ny rapitso le Arafa. Satria zao tsika miteny zao dia zao amin'ny antoandro zao zany any agnabon'ny bongo montagne ny Arafa ny hujjaj rehetra zany hoe le mpanao pèlerinage zao tsika miteny zao manao fanompoana sy ny fangatana ary satria manamasina ny zavadrehetra zay natao hatramin'izay. Rahampitso ihany koa araka izany no anatanterana ny fety lehibe faharoa an'ny finoana silamo ilay antsoina hoe Eidul Adha, fety izay marina amin'ny alalan'ny fanaovana sorona io fety io. Ty zany raha ny rain-janahary zegny izy anao sorona dia zanany lahy voalohany Ismaël zany no ny rain-janahary ataovy sorona io zanakanao lahy io. Ka teo zany nanontany hevitry ny zanaka ny Ibrahim, nanontany hevitry Ismaël izy dia izy Ismaël hoe tanterao io nofy izay nazonao io. Ka raha voatonga natanteraka an'io sorona any zanany io zany Ibrahim zegny dia iny zanahary zegny nanolo lay zanany lasa ondrondrika zany nomeny zanahary ondrondrika izy ka ondrikondry zany lasa nivonina le ondry iny zany ka nanomboko teo zany lasa sorona amin'ity andro idy be zany hoe manomboko rapitso sy ny 3 andra aorinan'io mamono ondry. Mahery ny roa tapitrisany mpino silamo tonga tany Lameka nanatanteraka io fivahinianana masina io tamin'ity taona ity. Vavaka sy fifonana araka izany no tokony nameno ny tontolo andron'ny mpino silamo tamin'ity androany ity. Tontolon'ny AFI eto Madagasikara ilaina ny fikarohana sy fivelarana ara-tsaina eo amin'ny fampiasana ny vokatra malagasy. Olana eto andrenivohitra ny fironan'ireo fianarana amin'ny fandrahoana sakafo vahiny raha voalazany Marety Andrianjaka. Fanadina rindra Andrianomanana. Mila sandratra avy ny kolotsaina malagasy amin'ny alalan'ny fomba fandrahoana sakafo sy ny fampiasana ny vokatra malagasy. Manan-karena malagasy eo amin'ny sehatry ny fambolena ka tombony lehibe eo amin'ny mpandro sakafo matsianina ny maha-natoraly izany. Singan'ny Marety Andrianjaka ao anatin'izany ny vary rojo menantolo izay ambolena an-tanety ary voasana fa tsy totoina. Sakafo ahitana otrikaina ny sakafo malagasy, ilaina ny fifehezana ny famoahana ny tsirony sakafo sy ny famoahana izany ho nahandro malagasy. Anontany olona hoe ina ny fambolena ty, ina ny fiompiana ty, ina ny trondro etc. Tsy izay no nataoko tandrotr'ilona dia nanao traikefa ny valeur alimentaire zany efa fantako satria ny anarana. Satria ny sakafo tsy maintsy science d'abord zay vao art. Tsy maintsy fantatra hoe ty miaraka amin'ity, ty tsy miaraka amin'ity ary ny fianarana boky any an-dafy sy ny eto tsy mitovy ny zavatra maniry sy ompiana eto sy any ivelany. Ka noho izany hafa ny tsiro-tsakafontsika mbola no natoraly. Mbola sakana eto amin'ny firenena ny tsy fifehezan'ny malagasy izany raha ny fanazavan'ny mpahandro matsianina. Ilaina fianarana fototra, fandalinana sy fikarohana izany, fandrahoana sakafo malagasy izany. Manana toerana lehibe eo amin'ny fizahan-tany ny sakafo ary taratry ny kolotsaina malagasy. Sakafo vazaha no fampianarana eto amintsika. Ka le sakafo vazaha reo misy technique de base. Ianarana technique de base reo dia aveo anao micréer, mamolavola amin'ny technique de base io ahafahanao mahandro manome tsiro fatratra amin'ny sakafo gasy. Fa tiany hoe asiny poivre, asiny izao, asiny ihany. Ny tsiro-tsakafo tsy ampy no asina nifa, ny tsiro-tsakafontsika mbola natoraly, tsy mila reny hoe poivre izao kanokano fatratra manitra ho an'ny ohatrany any aminy. Itsika efa manitra naturaly
kanto natoraly satria misainandro manafana ny tany manome vokatra ny zavatra bolena. Tsy misy exigence ny vazaha am'izao qualité, les qualités, les nutrition, les vertus, les sakafo le ana hoe dia ao koa azadily koa ty respect ny environnement, ao koa zay respect ny nature mba ahafahantsika mahazo an'le vokatra ny tany moa zany sy ahafahantsika mandroso azy manomboka any an-dranomasina ka hatrany vilia, manomboka any amin'ny taontsika hoe any fambolena ka hatrany amin'ny vilia, ohatr'ohatr'izay dia mahasalama an'le olona fa tsy olona marary ny mihinan-kanina malagasy ka narary izy any. Samy liana amin'ny sakafo malagasy na vahiny avokoa ny tsirairay noho ny toerana ahitana izany amin'ny andavanandro, ny dika fiainana, fahafinaretana, fahasalamana izany raha ny fanazavany tompon'andraikitra. Manomboka amin'ny fahazazana izany amin'ny alalan'ny tsokonina ary mitohan-trano izany fankafizana izany sehatra izany. Famerenana ny fankafizan'ny malagasy ny nahandro malagasy no tanjona amin'ny faran'ny volana septambra ho avy izao eny amin'ny zaridaina Andohalo. Ampiavana ny EFI no ilaina eto amintsika mba ahafahana manandratra avy ny kolontsaina malagasy. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia ny 3 septambra izao ny fanome fotoana etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mamasina ireo mpankafy Festival des Arts Martiaux. Hiavaka ny hetsika satria ireo sangany manao ny ady fiantsina sy akingana no hiantsehatra amin'izany. Fanampanazavana. Fandaharam-potoanantsika moa mikasika ny Festival des Arts Martiaux sy combat des défis zay atao amin'ny 3 septembre au Palais des Sports. Zany hoe farita kely le combat des défis zany misy ny fandraisana anjara ny province anankiefatra, anisan'izany Tamatavy, Majunga, Fianaratsoa, Tananarivo. Miditra indray ny après-midi manomboka amin'ny ray sasany ny Festival des Arts Martiaux zay misy taranja 10 mandray anjara amin'ny démonstration. Vita ny démonstration dia miditra ny finale ny combat des défis amin'ny aorinany démonstration zay mariako eto fa le combat des défis io dia anisan'ny tena tsongaina manokana ny combattant nampanaovina amin'le izy ary anisan'ny songadina be ao koa ny fandraisana anjara ny moraingy dia misy moa zany le mpiangaly moraingy vehivavy zay anisan'ny sangany avy any Anosy be ho avy ao koa manentana antsika zany ho avy amin'ny 3 septembre io izay nampitondraina ny loha hevitra hoe rombo, zany hoe fatatsika amin'izany fa tena hisy ady zany ao anatin'io Palais des Sports io amin'ny andro alahady io. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia Louisiana indray no ravaravan'ilay rivo mahery Harvey rehefa avy nanimba sy nandrava ny tanànan'ny Texas hatreto 17 no fantatra fa namony ny vokatra izay fanadina amin'ny sariny France 24. Ny faritra atsimon'ny Etazonia indray no nandalovan'ilay rivo-doza Harvey ny alarobia teo. Ora mikija sy tafiditra mahery no misy any Louisiana. Miakatra vokatra izany ny rano any amin'ity tanàna ity. Ho an'ny Texas, miasa andro manalina ireo mpamonjy vohina manavitra ireo trabohina sy ireo tavelany anebakebaky ny rano. Raha ny antotanisy ofisialy, 17 no namony ainy. Ny haino manjery Amerikanina kosa manambara fa tafiakatra hatramin'ny 30 mahery ireo maty vokatra ity rivo-doza ity. Mbola tsy fantatra kosa hatreto ny tombam-bidy ny fahasimbana ao Texas. Miantso ny rehetra ho mailo ny tompon'andraikitra ny antoerana vokatra izany, indrindra ireo mponina manamorona ny usinina mba hiala lavitra izany ho fisoroana ny loza sy ny aretina vokatra ireo akora simika mety miparitaka. Goavana ihany koa ny takaitrana velan'ity rivo-doza Harvey ity ho an'ny tanànan'ny Houston. Dibo-drano ireo lalana ary tanàna maro no milomano anatin'ny rano. Ho an'ity tanàna ity manokana, raha ny tombatombana vonjomaika, manodidina ny 4 alina nisan'ireo trabohina. Vokatra izay, nandray fepetra ny mpitondra fanjakana any Houston fa couvre-feu ny tanàna ho fisoroana ny fanararaotana amin'ireo trano fonenana maro tsy misy mipetraka. Ho an'ny paitoekarena any Etazonia, hisy fiakarany aotra faingo 200 ny vidim-piainana any an-toerana vokatra ny fandalovan'ity rivo-doza ity. Hatreto, mitetina $270 miliara ny fahasimbana nateraky ny rivo-doza Harvey ao Etazonia. Rivo-doza izay isan'ireo 5 matanjaka indrindra teo amin'ny tantaran'ny Etazonia. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao songadina tamin'ity alina ity. Niona tamin'ny ministry ny fitsarana vaovao io atoandro io tetsy faravoatra ny syndicat-ny mpitsara malagasy tapaka tamin'izay fionana izay fa atsangana ny comité de réforme.
mangataka ny fanafoanana ny préfet de région ireo mpikambana ao amin'ny mpiara ombigasy eto amintsika isan'ny mampirongatra ny asa-sandahalo eto amintsika izany raha ny fanazavan'izy ireo ary farany moa ofatrano 1.2 volana anireo miaramila miasa ao amin'ny banisy RFI izay mitetana mandidina ny valo tapitrisy no ahina ho isy manodikodina amin'izao fotoana izao miantso ny fandraisana andraikitra ireo miaramila sy ny tompona andraikitra izy ireo manoloana izany. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity soranao nanaraka izany sorana manokana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovao Ankolo TV amin'ny alalan'ny FMA Toamasina DSTV Antsiranana RTN TV Fianarantsoa. Soava tsara daholo tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Nivavao. Naraino Tony, Fampalalambavao miaraka tamin'ny Cahier Triomphe. Bonjour. Bonjour. Naraino teo, ny vaovao miaraka tamin'ny Bonjour. Juantsika jiaby.